VIP fandarana manokana misy adhevitra ara-politika, ara-tsosialy na fanehoan-kevitra hafa tianao atao tsy hanavahana antoko politika na fikambanana ka maniry tafa sy resaka mivantana ato amin'ny fandarana. azadino ara ny antso amin'ireto laharan-tariby ireto. Tsika rehetra ny atokantrano amin'izao arivo izao ary dia mifaly manasanao hanaraka an'izao fandarana manokana izay iarahantsika amin'ny candidat Randriamampionina Joseph Martin na i Dada Fary. Miarabanao tompoko dia misaotra anao indrindra nanaiky ivahiny ato anatin'ny fandarana. Miarabanao ny vary dia faly miaraba ihany koa nareo mpanaraka ny TNTV amin'izao fotoana izao ny atokantrano any. Alohan'ny irsotsika amin'ny resadresaka dia ilaza fohifohy ny mombanao aloha teraka tao Ambohimasoa ianao dia nianatra tao amin'ny Frère Ambohimasoa dia nianatra tao amin'ny lycée Ambohimasoa Fianaratsoa dia nampianatra tao amin'ny CEG Ambohimasoa dia rehefa vita moa ny fianarana dia niasa tamina orinasa mpanao lalana ianao dia nivarotra ihany koa teny amoron-dalana dia nitondra taxi ihany koa ianao dia nivarotra épicerie lasa mpandraharaha ianao dia président Betsileo manerana Madagasikara ary filoha-mpanorona ny antoko refondation Total de Madagasikara mahay teny pirenena efatra koa Dada Fary dia ny teny sinoa, dia ny teny anglisy, teny frantsay, teny italiana. Amin'izao ankehitr'izao ianao Dada Fary dia hirotsaka ho filoham-pirenena ary ny slogan izay hoentinareo dia ny hoe tsy fiantrana amin'ny serana no omeko anao fanizonao anana ny ampy. Inona ny tena hevitra tianareo ampitaina tompoko amin'izay slogan-nareo izay? Misaotra anao ny vary namelabelatra kely fohifohy n'izay azo lazainy hoe cursus zay somary izy kely ny tena atao hoe antoko RTM tsy antoko ny RTM fa association refondation totale de Madagascar. Dia ianao nanontany hoe inona nahatonga an'ilay slogan hoe tsy fitserana mandalo no omeko anao fanizona ho anana ny ampy. Dia dikan'izay matetika zany rehefa hisy ny fividianana dia be dia be zany ireo vondron'olona na olona ilatsaka hovidiana mitety ny vahoaka sahirana manatitra fanomezana mizara maillot, mizara baolina manome fanomezana izay azo lazaina hoe tsy hoe fomba fanao afa manko ny action sociale hoe misy olona anankiray efa izay misy ny fomba fiainana tamin'ny fiainany manontolo manampy olona ary ny olona ohatran'ireny no jeren'ny fiarahamonina hoe io olo tena olona mpanao soa olona dia rehefa ohatra ka misy fotoana ilan'ny vahoaka dia eo ilay vahoaka no mamonjy azy ohatra hoe latsaka hovidiana izy dia fantatry ny olona hoe io olo tena olona tsara fanahy mpanao soa olona dia any zany dia vidin'ilay olona izy no le toetra an'izay fa le action sociale ataony rehefa milatsaka hovidiana indray tsy hoe tena toetra fa rehefa tonga ny fividianana dia mody mizara zavatra zany hoe mamonjy ny olona ary ny tena olana azy matetika dia hoe le manolotra iny dia efa alaina mihitsy le caméraman hoe ao alaivo sary fa hanolotra an'ity ho hitan'ny olona fa za dia mpanao soa. Zay zany le azo lazaina hoe ohatrany hoe tsy dia mety loatra amiko zany raha jerena ary le hoe miserana indre mandeha ihany ianao no manome an'ilay olona dia médiatisena moa iny zavatra iny dia nefa iny fanomezanao androany iny raha ataoko hoe nanome valeur ray alina rary ianao ohatra
mety hoe endrika vary zany na vola zany a na zavatra hafa raha ray alina zany am'izao fotoana zao a raha olona faran'izay mahay mitantana angambany mety hoe maharitra herinandro zany raha ohatra ka vitsiny ao an-trano fa ho an'ny olona ilatsaka hofidiana ho filoham-pirenena zany na hoe latsaka hofidiana de hoe za zany mahatsapa fa eto Madagasikara sika ny miaina Madagasikara dia fantatry ny rehetra fa manan-karena ny arena rehetra de eto amintsika nisy vahiny zay a sendra tafaresaka tamiko tana-pandehanana tany olona avy any Arabia Saodita izy de izy ny tena Madagasikara ozy izy mbola manan-karena lavitra ny Arabia Saodita nefa fantatritsika tsara Arabia Saodita zany a tena firenena tena mandroso tena hoe manana ny ampy nefa isika eto Madagasikara le plus pauvre du monde izy ny vazaha isika ny mahanta eny eto ambonin'ny tany de zay a na tonga ny teny hoe raha isika malagasy de tokony ho manana ny ampytsika tokony ho zotsika zany manana ny ampy saingy zay zotsika zay tsy nomenatsika fa reo mpitondra no nitavana ny arena de rehefa tonga ny fifidianana de eo izy a no manararoatra an'izay fahasaranan'izay a de manome fanomezana de ohatrany hoe tena tsara fanahy izy hoe namonjy nefany a le zonao nalana taminao de izay zany a no tiako averina hoe le zony sy vahoaka malagasy tokony hanana ny ampy a tokony homena azy de eo am'le hoe refondation totale de Madagasikara zany fanovana tanteraka mihitsy zany a Madagasikara manahoana indray ny mahakasika an'izay mifameno am'le teny filamatra ihany zay satria za zany mahatsapa hoe raha ny zava-misy am'izao fotoana zao ny iainana de iveriko fa efa tena mihoatra ny minimum mihoatra ny soya ny zavatra azo iainana ohatra fotsiny raha tsy lasitsika fantatritsika tsara ny fandriam-pahalemana am'izao fotoana zao de tena ny rehetra de efa miaiky hoe de efa mihoatra ny mety satria efa basy ny mpitandro ny filaminana no hiatakena ny vahoaka ary tsy misy andro a tsy hainona fa nisy nanafika zany hoe efa tena mihoatra ny zavatra azo iainana zany raha resaka ny fampianarana de rahantsika malala tsara fa de sahirana ny mpianatra sahirana ny mpampianatra sahirana ny ray aman-dreny ny fahasalamana moa de rahantsika malala tsara fa eto Madagasikara nanisan'ny ambony indrindra ny tapahafatesany reny sy ny zaza voalaza matetika fa hoe ny population malagasy dia anisan'ny tanora satria tsisy tratrantitra le hoe vitsy ny tratrantitra moa zany maromarona kokoa hoe maty tanora de lasa tanora mibetsaka no le olona tratrantitra zany hoe be de be zany a ny sehatra rehetra raha ny fotodrafitrasa moa de rahantsika malala fa de za zao hatramin'izay nanaovana an'ity fifidianan'ity zay de betsaka ny be ny tanàna mifanerasera amiteny de misy miteny hoe zay ne dadafara mandeha tongotra 500 kilometatra vao mahita lalana 500 kilometatra andehanana tongotra zany aza mbola atao hoe mety hoe mba commune rural lavitra fa rahantsika malala tsara mainty rano ane chef lieu de région Fort Dauphin zany tena hoe Tolanaro tena hoe tanàna lehibe to Madagasikara tsisy lalana ane makany maro antsetra zany akoatran'izay ny lalana izay ny fantatritsika moa fa de amanetsy ny kilometatra ny lalana tokony ambariny eto Madagasikara ny jiro iarahantsika malala tsara eto Antananarivo azy renivohitra capital rehefa amin'ny Antananarivo tafiditra 110 volt ny courant mbola be de be ny tsy mahazo jiro délestage n'aiza n'aiza zany hoe tsisy fiainana tena hoe fiainana mba hiainana amin'ny fiainana normal zany eto be de be ny lalàna iarahantsika malala
tsy azo itokisana tsy sady ikisana intsony eny fanana mpitondra fivavahana sasany azy teny efa misy mpitondra fivavahana sasany izy koroa re mandeha ny arahantsika nalala tsara na de gazety paster anankiray no tao anatin'ny bandy mpanafika olona zany zany efa hoe efa tafa ohatra mihitsy zany ny fiainana eto mila refondation totale ny sehatra rehetra mihitsy a mila amboarina tanteraka zay hoe fiomananao irotsaka ho filoam-pirenena izay efa ela ve no nieritreritra zay nanana an'izay eritreritra zay hoe irotsaka fahitako efa tena tsy mandeha intsony mihitsy ny fandehandrara rehetra eto Madagasikara raha zavatra tsikaritra mantsy na dia mandeha any amin'ny faritany toko hoe ny Majunga zao ohatra na Tamatavy dia ny appareil rehetra dia nahitana ny sarinao dia nisy fotoana moa zay nandeha nitsidika tany dia nisy nanontany mihitsy hoe fa inona ary ny tena tanjony dadafara no anasiany sary ny zavatra zao dia zay zany tiako anontaniana hoe efa ela ve zany no nanana an'izay etaeta-po zay hoe tianavitra Madagasikara ianao ny tena marina efa 10 taona zany zao no nandinihako tsara ny zava-nisy teto Madagasikara ary nananako an'izay etaeta zay nijanona ho etaeta izy hatramin'izay fa tao anatin'izay 10 taona zay ihany koa no namakafakako ny zava-misy rehetra teto Madagasikara ny karazana olana rehetra mitrangana amin'ny fiarahamonina any hatrany ambanivohitra hatraty andrenivohitra ary tao anatin'izay 10 taona zay ihany koa no namolavolako ny vahaolana hoe inona daholo zany ny vahaolana tokony anavotana ty Madagasikara ty amin'io asako varotra elektronika io dia matetika mivoaka ny velana ary amin'izany mandeha ny velana zany ianao dia mampita hoe zao zany ny zava-misy aty mandinika ihany koa mba mamakafaka any koa ny hoe manahoana ny politika ny mpitondra manahoana ny système rehetra any dia eo zany ianao no mandray hoe zao zany na ny fotoana azy na norenana andreny firenena ireny raha tsy lazo zao fa tsy Chine ohatra isika eto Madagasikara angambany marina fasahirana mety hoe mbola tena vitsy dia vitsy ny malagasy no afaka mandeha ny velana fa raisiko meko ohatra fotsiny anareo hoe any Chine ianao raha miala eto Antananarivo makany Ambatolampy ohatra na makany Antsirabe dia tetezana no andehanana amin'izay tetezana amin'ny Kidana misy 5 makany 5 miverina rehefa sendra tany fotsiny iny no mandalo tany fa dia tetezana ny ao amin'ny tanàna moa dia ren'le lalana tetezana miantona reny efa misy 4 étage any amin'ny 70 metatra any misy lalana zany azy tena sady mikidana no efa ngeza ary vita amin'ny tetezana ny sika eto Madagasikara na io tany io azy no totofina goudron tsy vita nefa isika za milaza aminao tamin'ny taona 1970 sika no firenena anisany natanjaka indrindra taty Afrika futur dragon de l'Afrique de l'océan Indien taorian'ny fahaleovantenitsika le plus pauvre du monde amin'izao fotoana izao ary zany rehetrarehetra zany no nahatonga an'izany nofinofiny teny zany hoe rehefa nandinika koa moa zany ireo mpanao politika rehetra hoe iza zany amin'ireo mpanao politika ireo no mba antenaina dia rehefa nandinika satria manko rehefa mba miresaka mpanao politika ianao dia hoe inona anao tao zany raha mba te hitondra ianao dia misy règle anankitelo izy zay ny tsy maintsy anananao voalohany ianao tsy maintsy manam-bola ianao aloha voalohany ahafahanao mividy ny safidiny vahoaka faharoa tsy maintsy mahay mandainga ianao anaovanao démagogie fahatelo tsy maintsy sans scrupule ianao sans scrupule zany mba aradika amin'ny teny malagasy dia hoe tsy mifatotrovana afaka mamono olona rehefa tena vonoina ny olona tsy miraharaha
tsy mivadika amin'ny fitokisana ny zavatra resahan'androany lavana raha-pito zay zany a nitoetra telo ary naeno an'izany a tena kivy aho hoe zay zany a ny zava-misy de teo zany na tonga ny tena hoe ary raha mba iza de tany niteraka ny nofinofy de efa ela ary kitevitra amina hoe efa 10 taona mahakasika an'izay hoe vola be miparitaka amin'ny resaka fampelezan-kevitra izay raha tafaresaka tamina olona tsotra olo-pirenena tsotra ako a dia zavatra lazainy zareo zany dia hoe nendreo mpanao politika ireo ny sisy ny vola afafy dia rehefa tonga eo amin'ny toerana izy a dia rehefa tonga eo amin'ilay toerana zany izy dia eo amin'izay izy no maka amin'izay indray ny vola ny vahoaka ny hevitra dadafara mahakasika izay hoe inona ny toky omenao ampanaraka antsika zany any tokantrano amin'izareo zay hoe raha tonga eo amin'ny toerana mafiloha ianao inona ny toky a omenao vahoaka malagasy izy aloha zany za aloha zany a raha za manokana dia tsy manana vola afafy angambany a raha nandinika ny olona mpanara-baovao a dia rehefa mijerena moa zany ny fahita lafy resam-ponao fanadihadiana dia le olona tsy matafiditra ao anatiny le fahavoriany tena zany fa le olona mamafy vola reny le manam-bola moa zany marimarina kokoa hoe manana ny atao izy a afaka manao etsiketsero za mitena aminao ny voary fa raha manao hetsika indray mandeha anao dia lany atapitra isany maro hetsika anankiray ngeza be tena possible anao mandany hatrany amin'ny 1 milliard franc raha manao reny mitinina ngeza be reny satria misy amin'ireny a ny olona tomina amin'ny bus avy any ambanivohitra dia mena vola izy a ataony sakafo a dia mena vola izy mentiny mody a izay olona manalina ataonao an'izany ary zava-misy zany mety possible indray nefa anao a mety hoe 100 millions fotsiny laninao mety 75 millions laninao fa raha tena manao an'ireny hetsika reny tena mety possible malany 500 hatramin'ny 1 milliard zany dia hitanao tsara fa hatramin'izay zany a tsy afaka ny hetsika mihitsy satria zay a za aloha dia marina fa zay zany tsy misy financement fa disy vola mba voaniko hatramin'izay zany mentiko mihetsika dia tsy raha zany a manao antenanao hoe ino ny vola averinao tsisy vola averina loatra mahakasika an'izay le hoe fampisehoana etseroa andaniana vola ianareo a raha araka mifantatra omalina anao hetsika teny Ambotry Manjaka raha pitsiko ianareo a anao hetsika eny Ambohipo zany rehetra zany ve dadafara tsy misy fandaniana vola be ve zany zavatra ataonareo zany io a miakina amin'ny tsirairay raha le teny Ambotry Manjaka aloha dia le coordonnateur anay a eny Ambohitra Atsimo ny organise an'iny hoe aloha sisa anaovana hetsika anao eny Ambohitra Atsimo fa ny somarina gaga moa zany a lasa tety amidiky le fampisehoana rehefa le zavatra nataony rehefa avy eo za gaga mihitsy hoe fa ngasa Ambohitra Atsimo indray le nataonao izy zany tena ataoko surprise anao dia gaga be neta le toerana tena toerana lavitry ny tanàna satria sady tsy mahazo an'ny tanàna ny Antananarivo teny 67 a no lavitra ny Ambotry Manjaka sady tsy dia misy bus mandeha dia kivy mihitsy a dia tsoroko aminao azy ny voary a fa za zay afa nyteny mihitsy hoe raha azo ajanona io dia aloha hijanona dia fa nytenenina azy ny artista hoe mety tsy hisy le izy kanjo a tamin'ny tambororo teo ny antso daholo ny olona tany hoe tonga avy aty fa be dia be olona aty teo zany vao natsonina indray ny artista hoe atao ihany le izy satria za zany mety ohatra lavitra be le toerana zay tsy ny organise hoe transport na inona fa dia hoe sahalan'ny hoe zay olona tonga eo zany olona tonga tsitrapo zany kaza moa zany a mba hisaorana an'Andriamanitra fa dia tonga ny olona tena tonga ary tena tonga be dia be a tsy ariky ny eritreretina dia mitenanao hoe manahoana ny dépense misy dépense tsy maintsy misy dépense reny na le na lolo organisateur zay hoe reto daholo mba na ny
na ny crédit na téléphone aza na reny nanaovana tamtam misy dépense kely fa tsy hoe tena ngeza be kosa aloha de raha plus indray zao anao any Ambohipo de ireo tanora any Ambohipo indray zao miorganiser neny de hitantsika indray fa dépense aloha zay de limité satria zay tsy araky ny tegna taminao hoe tsy de manany vola be de be ampiasaina. Amin'ny radiniana zao dia anisan'ireo candidat tanora ianao tsika eto Madagasikara dia ny tanora ny tena betsaka ary ny tanora dia miandrandra zavatra foana amin'izay mpitondra ny fandimby eto Madagasikara. Misy mantsy hoe mivoaka ny tanora mavita fianarana nefa tsy anasa, misy ary tsy mifanaraka mihitsy zany amin'ny fianarana nataony ny asa hitany aty aoriana. Ray Dadafara manahoana ny hijerenao an'ireny tanora ho avy amin'ny firenena ireny? Ny tanora araky ny teninao dia betsaka zao ny tsy anasa. Angamba tonga dia hiditra avy hatrany amin'ny vinavina zany hoe inona zany ny vinavina ny tetikasa mety ny Dadafara satria tafiditra ho avy hatrany zay ary tafiditra ao anatin'le principe hoe refondation totale de Madagascar. Ny refondation totale de Madagascar araky ny teniko teo am-boalohany miainga mihitsy zany ny fandriam-pahalemana aloha. Ny fandriam-pahalemana zay arahantsika mety amin'izao fotoana zao. Inona ny antony mahatonga an'io? Voalohany aloha fijeriko azy ny lalàna amin'izao fotoana zao mihitsy no manamevahana ny mpanao ratsy satria misy olona criminel mpanafika amin'ny basy tratra enim-bolana fotsiny izy dia mivoaka anaponja. Raha mahita gazety sika dia hoe tratra ny bande de touche na ny bande de 8 zay vao avy nivoaka ny fonja. Matetika izay foana zany no hitana amin'ny gazety vao avy nivoaka ny fonja na mbola anaponja mihitsy saingy navoaka ny mpiambina fonja zany mazava ho azy. Dia eo zany mila fanamboarana mihitsy io lalàna io mba hifanaraka amin'ny zava-misy. Eo koa le fitsipika amin'ny fe an'ireny mpampanao lalàna reny, tsy hoe ny procureur no tiako teneny fa ho tafiditra ao aminatin'izay ny mpitsara, ny fitsarana, ny mpitandro ny filaminana. Reny zany mila jerena akaiky mihitsy ny fitsipika amin'ny fe an'izy ireny, ny fanaraha-maso ny asany satria any ny tena fototra mampisy ny tsy fandriam-pahalemana io le olona mpanao ratsy izay avoaka ary matetika ireny efa tratra ny vigadra ireny any no miverina mbola manao foana. Dia ankoatran'izay ao anatin'izay lalàna izay ihany be dia be misy ny zavatra tsy mety. Ohatra fotsiny resaka fisolokiana ohatra fotsiny aho zao ny voary hindrana vola aminao za, hindrana vola 100 millions aminao za ohatra. Doy za mahatsy anao hoe za mba vonjeo 100 millions ny voary fa tena misy lako vola maika be. Dia hoy ianao ka za nge Dadafara ty vola ty zao ilaiko ty amin'ny farany volana manaraka fa za nividy tany dia efa nanome avance ka anomeziko ny vidy tany ty sady anamboarako trano rehefa amin'izay fotoana izay. Dia hoy za mahatsy anao hoe tratrako izay farany volana izay fa raha mahita alohan'izay za dia omeko, mety amin'ity farany volana ity zay dia omeko fa tsy miandry amin'ilay farany volana manaraka. Noho ny fahatsoranao sy ny fahatsaram-panahinao dia nomenao anahy ilay 100 millions. Fa rehefa tonga ilay daty ny fanomezana tsy nomeko ilay vola, afaka 5 volana tsy nomeko ilay vola, afaka herintaona 5 taona tsy nomeko ny volanao. Nitory anahy amin'izay ianao. Rehefa tonga ana fitsarana dia miteny amin'ny mpitsara hoe za tompoko te hanome an'io vola saingy tsy manana fa alohako tsikelikely rehefa manana dia afaka. Zany hoe satria le mpitsara mieritreritra hoe ka izy zany tsy manam-bola ka aiza moa namerenany azy. Zany hoe le soucien'le mpitsara any amin'le mpanao ratsy, le mpanao ratsy ny tsinjoviny fa izy tsy mieritreritra anao izay olona tsara fanahy nanavitra anahy hoe ty olona tsara fanahy ty victime nataon'ity olona ity.
zany lalàna zany amikoa tena mila hovana tanteraka zany ohatran'izay ihany koa reny mpangalatra reny mamakitrano izy manafika izy dia mangalatra 500 000 mangalatra 500 000 izy androany tratra izy rapito tsy hita ntsony le 500 000 aiza nisy olona lany 500 000 ray andro dia migadrany izy enymbolana le 500 000 tsy miverina nahary betsaka ny olona manao an'izany hoe mangalatra dia aprimina ny vola dia migadra kely a dia mivoaka izy a dia alapina amin'ny volan'olona zany misy zavatra fanamboarana be zany lalàna zany raha hiverina amin'ny resaka tanora teo a raha resaka tanora aloha dia miaingana amin'ny fampianarana ohatsika iarahantsika malala amin'izao fotoana izao fa ny andro tokony mpampianatra dia mpampianatra frame mpampianatra frame zany a dia ny ray aman-dren'ny mpianatra ny mandony karamana ny ankabetsahana izay karama kely samby atsasaky ny karamany mpampianatra fonctionnaire eritreretinao amin'izany ny olana amin'izay dia zao voalohany le mpampianatra aloha tsy tena nahazo fiofanana momba ny fampianarana faharoa kely ny karamany a sahirana ny sainy tsy mifantoka amin'ny fampianarana mbola rehefa vita ny fieravana mbola mitady zavatra izy anampiany karamana faharoa mahafahatelo manaraka an'izay raha zany mpampianatra ny sekolim-panjakana zany amiko anjaran'ny fanjakana ny miaditan'izany 100 isan-jato reny zany mila jerena farany zaingana satria araky ny fitenenana hoe niazo ny vaniko lakana tanina ny rinony tsara miainga avy ana amin'ny fanabeazana fototra ny famola volana ny olombanina ho an'ny firenena reny zany a tokony hoe mena formation izy dia ho atao fonctionnaire ara-dalàna zay zany ny adidin'ny fanjakana ny ankizy any amin'ny EPP tokony ahay a fitenim-pirenena io zany tena fositra teto amintsika satria io ny politika napetraka nanomboka tany amin'ny repoblika faharoa izay anisany nanapotika mihitsy ny zaza malagasy fantaritsika tsara fa ny tenim-pirenena ny tena ahafahana manabe vony fahaizanao ny documentation isan-karazany a dia avy amin'ny teny frantsay sy teny anglisy daholo reny politika reny natao a hanapotena ny intelligence ny malagasy hoe aloha atao teny malagasy dia zay azo ny mpianatra tsara talohany teny frantsay fa azo ny mpianatra foana fa sady nay teny frantsay ny gaza no nay teny malagasy fa hatramin'izay lazaina fa malagasy nefany a za miteny aminao fa sady tsy mahay teny frantsay tsika tsy mahay teny malagasy amin'izao fotoana izao ny tanora raha mampanoratra teny gasy manao dicté teny gasy 2 page anao farafahakeliny 60 faute zay ny soratra amin'izao fotoana izao sady veritsika amin'ny mamalagasy atsika no tsy mahafehy koa nefany ny teny vahiny izay fototry ny fampitomboana ny fahaizana rehetra zany mila fanamboarana zany ary io langy io ihany koa mbola teraka zavatra be dia be io zany a amin'ny toekareny fa mbola azavaiko moa izay a rehefa amin'ny resaka momba ny tourisme satria io tourisme io a anisan'ny sorsana vola be io amin'ny firenena anankiray saingy eto amintsika isika no anisan'ny firenena tena tsisy mpitsidika indrindra eto ambonin'ny tany meko ohatra anao ndra mandeha zany raha mba vahiny tany ivelany tany tany Italia tany dia ny olona ny vatana any tany a olona efa retirety dia ny zavatra ataon'izy mivady moa zany dia miteta n'izao tontolo izao izy mpanan-karena Madagasikara rery ny firenena mbola tsy hitany eto ambonin'ny tany fa tena hoe fa manino anareo tsy makany Madagasikara voalohany aloha any izy tsy mahay teny anglisy fa teny frantsay dia faharoa any ny be mpangalatra be mpamono olona eritreretinao amin'izany a zay zany ary rehefa tena dinena dia marina zay nefa ny tourisme io a amin'izao fotoana izao tsika ohatra ny tourisme eo amin'ny 2 hetsy eo zay zany ny moyenne
ny olona mpitsidika eto Madagasikara isan-taona nefa mbola qualité-na touriste mbola ambany azy io, zany hoe eo amin'ny 3000 € eo ny dépense-ndreo. Zany hoe raha atao moyenne zany zay dia amin'ny 600 millions d'euros eo zany ny rentrée de devise vintin'ireo. Za miteny aminao fa raha fois 10 fotsiny zany 6 milliards d'euros. 6 milliards d'euros zany ange équivalence-na 90 000 milliards FMG. Afitantsika lalana hatrany amin'ny 1 alina kilomètre zany. Fa noho izay blocage na langue zay tsy mainteny anglisy tsika de sécurité de infrastructure zay koa voatenina tsy de misy hôtel 5 étoiles any ratsy ny infrastructure any. Zay zany nefa zavatra azo atao tsara zany, zavatra tokony hitondra fampandrosoana ngeza be ho antsika. Resaka asa ao anatin'ny projet-nay le Fondation Totale de Madagascar dia hanao lalana fantatsika tsara amin'izao fotoana izao fezalitsika amin'ny lalana zany. Tsisy lalana eto nefa ny lalana 100 kilometatra ny tokony ambarina eto Madagasikara. Eritreretina hoe 100 kilometatra ny lalana tokony ambarina. Ny rythme fanamboarana lalana teto hatramin'izay nisy filoha moa teo aloha nilaza hoe hanamboatra lalana ngamba ny raha ny totaliko aloha eo amin'ny 600 kilometatra teo ny vitany andritry ny 7 taona. Nefa ny lalana tokony atao eto anatin'ny projet-nay 4000 kilometatra isan-taona. Raha mahavita 4000 kilometatra isan-taona tsika, raha atao hoe mandady 5 taona, ny herintaona voalohany zany mety hoe phase d'étude sy réalisation. Anatin'ny deuxième année zany mahavita 4000, 4 fois 4 16000 kilometatra. Raha mahavita an'izany lalana zany tsika ao anatin'ny 10 taona tsika, zay vao mitovitovy amin'ny firenena ratsy indrindra any Azia. Le firenena mbola atao hoe pauvre indrindra any Azia raha mahavita an'izany 10 taona tsika. Eritreretina amin'izany hoe aiza ho aiza zany ny plastika amin'izao fotoana izao. Raha ohatra nefa mba manana filohantsika mendrika na honnête vita eto zany. Be dia be ny zavatra azo hidiram-bola eto. Ankoatra ny arenan-kibon'ny tany izay iarahantsika milala fa tsika anisany manana ny be indrindra sy tena tsara indrindra ny tany azo volena eto Madagasikara. Mbola ny ampahafolony tany azo volena ny mbola voavolena amin'izao fotoana izao. Ny ampahafolony raha tsika tsy malala tsara ireny tantara tamin'ny 2008-2009 ireny hoe saika ny vidin'ny Daewoo ny 13 millions hectares. Zany zao ny olona any ivelany mahita hoe misy tany midadasika mipetrapotsina. Zany nefa tsy nijeren'ny mpitondra antsika hatramin'izay. Zavatra tokony hanafitra antsika malagasy zany zavatra zany. Afitantsika fampandrosoana ao anatin'ny fotoana fohy. Fampandrosoana firenena tiako tenena amin'ny vahoaka malagasy. Tsy miandry 10 taona zany na 20 taona. Fa rehefa honnête ny mpitondra ao anatin'ny fotoana fohy mandroso ny firenena. Reo firenena mandroso any Azia rehetrarehetra reo tao anatin'ny fotoana fohy. Raha tsy laza afa-tsy Dubai tsika. Dubai zany désert dia ranomasina no nitotofana. 5 taona nanorenana an'izany izy zao ny merveille du monde voalohany eto ambonin'ny tany. 5 taona monja. Io Chine io 30 taona nananganana ny Chine zany. Izy zao ny firenena voalohany eto ambonin'ny tany na infrastructure azy. Zany lazaiko anao hoe lalana tetezina daholo ny lalana any fa tsy ohatran'ny antsika tany totofana io. Raha tonga ary eo amin'ny toeran'izany hoe mahafiloam-pirenena zany ianao, mety ho vita ho tanteraky nareo ve ao anatin'ny hoe mandaray izay toky rehetra sy izay hoe vinavinan'asa nareo zay. Miaraky ny voalazako teo hoe raha honnête ny mpitondra, raha olo-mendrika ny mpitondra ao anatin'ny 5 taona tena tsisy fandraisana amin'izao iainantsika izao intsony Madagasikara. Be dia be ny zavatra mila amboarina eto. Eritreretinao hoe izany hoe électricité. Izany électricité sy ny rano azy anie mbola olana eto Madagasikara.
dia mandeha zany amonjy fety volam-betoaka tany Ambato Fihinandrahana dia teny tsisy rano tsisy jiro nefa district tsisy rano pompe dia tsisy tena hoe sanatria sahala mivorona anie zany tsika ny voromanidina sy ny biby fioka tsy mbola manana infrastructure rano en pompe dia tsy manana ny malagasy jiro électricité zany moa dia iarahantsika mahita eo chef-lieu de province misy délestage capitale tafidina atsasaky ny voltage ilaina ny mandeha nefa ny olona any ivelany any maka ohatra ny Chine foana any raha ohatra ka manao trano ny building reny dia écran télé ny rindrina jirojiro daholo ny rindrina building zay aman-tapitrisana raha mamboly anana izy a tsolovina amin'ny jiro électricité mba hitombo aingana isaky ny 2 metatra dia misy jiro manome hazavana sy hafanana an'ilay zavatra ambolena zany minimum vital ny olombelona zany amin'izao 3 millénaire zao resaka jiro sy rano zany ny any Japon zany efa misy hoe pompe eau vive no pompe dia rano tena hoe eau vive zany ny fandrosoan'ny olona ny tsika eto a mbola araky ny fitenenana zay tena miaina amin'ny resaka primitive mihitsy be dia be zany a ny zavatra mila amboarina eto mekoatra fotsiny koa nao zao ny hôpital tsika zao nanisa manana taux de mortalité ambony indrindra amin'ireny sy ny zaza vehivavy teraka sy ny zaza zany zao a tokony nisan'ireny 16B2 reny tamin'ity transition tinga zao nisy amanjatony efa hoenjatony 16B2 katony natsangana fotsiny izy fa avy eo zao na ny fitaovana tsisy ny dokotera koa moa tsisy makana tsy mety makany tratra n'le dahalo nefa reny a tokony mena fitaovany reny isaky ny commune zany tokony misy hôpitaly 16B2 misy fitaovana ara-dalàna misy maternité mba hampitiarahana reny any ambanivohitra any reny ny zaza koa tokony misy hôpitaly zany itsonjovana reny zaza reny vita zany ohatra ka manana finiavana ampitondra be dia be zany a ny lesoka ary izay mihitsy ny nahatonga anay hoe mila refondation totale mihitsy ty Madagasikara ty efa voateninao daholo ny fampianarana ny fahasalamana ny mpiasa mindrandra zao ny mpiasa hoe mba manahoana ary mahakasika anay fa tsy mba voalaza mihitsy zay raha tiniantsika raha hitatsika dia ambany dia ambany ny tahan'izany hoe karama mpiasa eto Madagasikara eo amin'ny 100 000 ariary raha ianao tonga eo amin'ny toerana ahoana ny ijerinao mpiasa malagasy ny mpiasa aloha voalohany aloha zany alohan'izay karama zay zany azo mbola miresaka le olona mandray karama ianao zany fa le olona tsy mandray karama mihitsy aloha tsy mahita asa ao anatin'le projet teo zany tenenao anao zany hoe amboarina aloha ny fampianarana ao anatin'izay fanamboarana fampianarana zay moa zany efa volazako teo a ny hoe fandraisony mpiasa-panjakana ny fampianatra firamo fampitaovana ny sekoly rehetra any ambanivohitra amin'izao fotoana zao ny lazaiko anao za zao avy eo Ambohimasoa tena nalahelo andray mandeha hoe CEOGN Ambohimasoa zay district tsisy latabatra seza ny mpianatra fa mipetraka amin'ny tany tena hoe zavatra tsy nieritreretinao misy an'izany amin'izao fiainana izao nefa dia zany ny zava-misy ary tsy Ambohimasoa ihany fa tao Vohiposa koa dia nitaraina taty amin'ny tena le ny directeur ny CEOGN ny proviseur ny lycée dia atao amin'iny zao dia tsisy latabatra tsisy seza tena hoe zavatra tsy azo nieritreretina hoe mahatany misy fanjakana avy amin'ity fireneny ity zany ny zava-misy dia ao anatin'izay ho aloha hoe famoronana azy zay tanao na dia fanamboarana an'izany sekoly zany azy fampitaovana an'ireny sekoly reny famoronana azy zany nilaza teo hoe anamboatra lalana 400 kilometatra isan-taona olona ny hiasa an'izany anie raha manamboatra lalana 4000 kilometatra zany ianao misy asa direct zany a
tsy latsakiny 200 000 emploi direct zany raha 200 000 emploi direct zany a misy emploi indirect 4 fois an'izay ohatra le olona mivarotra mofo sy dité vary amin'anana maraina ho an'ny mpiasa dia manao lalana any ny quincaillerie izay hividianana ny fourniture anaovana an'ireny lalana ireny be dia be zany ny asa firon'izay zavatra izay na ry tsy ny lalana ihany mila fanambarana eto Madagasikara fa ny trano vao aingana zao va tamin'ity herinandro ity nisy hoe trano ripaka maina anankiray dia may daholo ny tranon'olona firy ary sy voandroana enotsika an'izany isaky ny misy cyclone dia enotsika foana hoe rava 700 ohatra vatomandry rava 700 vavatenina satria le trano rapaka trano tsy manaraka ny fenitra mila manamboatra trano tsika raha isan-taona ho an'ny olona zany na ho an'ny mpiasa-panjakana no amidy amin'ny olona sady manofy izy zany mividy anazy vita zany zandrehetra fanamboarana zany rehetra zany a famoronana asa fampitaovana sy ny fananganana hopitaly famoronana asa daholo zany be dia be zany ary ankoatran'izay tsika eto Madagasikara dia mbola verika any hoe tsika tena manan-karena amin'izany arenantsika zany io zao fantatriko tsara io Soalala hoe misy vy tsy any any fa betsaka ny harena eto tsika mila manangana industrie be dia be fandrendrehana vy fanaovana ciment fanaovana goudron fanaovana ny fitaovana fanamboarana trano isan-karazany isika malagasy Madagasikara manana ny harena fa tsy ny harena ressource naturel ihany matériel fa ny ressources humaines ihany koa le olona mihitsy za mitena aminao fa sika malagasy no anisany intelligent indrindra eto ambonin'ny tany mety betsaka ny tsy heno an'izany fa mety eteny olo Japon sy Allemagne sy Amerika fa jereo tsara fa raha misy mpianatra malagasy mianatra any France na Allemagne na any Europa rehetra any na any États-Unis na Canada matetika mpianatra malagasy ny major de promotion za zao mandeha tany Toulouse dia mba nandalo mijery ny usine ny Airbus misy malagasy miasa cadre ao amin'ny Airbus manamboatra aeroplanina efa enitsika koa fa hoe any États-Unis any misy malagasy teknisianina ambony matetika malagasy cadre any amin'ireny firenena ireny inona ny olana eto amintsika raha alainy ireny olo ireny za mitena aminao ny voary fa raha reny manam-pahaizana an'ireny marina fa raha miasana aminazy izy mety hoe mandray 200 millions izy FMG isam-bolana any France any izy mety hoe mandray 100 millions isam-bolana fa za mitena aminao fa raha manam-pahaizana mandray 100 millions francs isam-bolana any France no karamainao 25 millions eto aleo ny mody eto na dia ny fitiavany tanindrazana azy fa raha mandray 100 millions izy any France lazaiko anao hofatra ny fosiny any dia fa 25 millions na 30 millions laniny zany ka reny manam-pahaizantsika an'ireny alainao aty reny anamboarantsika industrie eto a paraina foana ny CSS indemnité de recherche tsisy miaina tsisy fitaovana eny amin'ny université anaovan'ny mpianatra recherche zany rehetrarehetra zany zay le teneniko anao hoe mila refondation totale sika eto Madagasikara tokony tsika no firenena matanjaka ny eto ambonin'ny tany na situation géographique fotsiny azy sika eto aneny tokony isy délocalisation ny industrie rehetra satria tsika eto amin'ny centre n'izao tontolo izao sady ampovoan'ny Asie tsika ampovoan'ny États-Unis Europe akaiky tsika eto zany tokony isan'izany saingy le finiavan'le mpitondra zay tsy atokisany zao tontolo izao satria zay mpitondra hatramin'izay fantatra vao mipetraka dia efa fantatra mialoha hoe tsy maro-toerana io satria manapatra fahefana fa raha ohatra tsika manana mpitondra crédible honnête za mitena aminao fa tonga daholo ny bailleur ny investisseur rehetra ary hitombo zany zavatra misy eto amintsika zany io any lazaiko anao hoe ny olana teto dia zao zay mpitondra teo dia te hipetraka mandrak'izay eo amin'ny fitondrana
fa inona ny zavatra natao hoe misy principe hono hoe raha te hipetraka mandrakizay amin'ny fitondrana ianao a dia atao aloha ny politique de paupérisation zany hoe atao zay ampahantra ny vahoaka dia rehefa mahantra ny vahoaka tsisy adversaire politique ianao a rehefa tonga ny fifidianana menao 5000 izy na 25000 izy dia mifidy anao zany hoe tazonina par la force le olona fa tsy par conviction zay zany ny olana teto ary zay na tonga andreny hoe malgasisation reny hoe potena ny intelligence ny olona tamin'ny farany teo aza dia efa tonga mihitsy le hoe zéro redoublement dia efa nomena consigne ny chef jusqu'au rehetra hoe tsy avela hikaroka ntsony ny mpianatra fa tonga de omena ny valiny zay zany ny système fa iza kosa ny voary raha izazo kosa aloha mba te hin'Andriamanitra kalana amin'izany fitondrana zany za koa mba te hipetraka kely eo mba te hatapitra folo taona fa aleoko amboariko ny firenena amboariko ny tanàna amboariko ny vahoaka reo vahoaka ireo nitazona par conviction amin'izay fotoana izay sady mandry ny conscienseko vita ny fireneko ny vahoaka tiana izy no mitazona eo fa za kosa nefa mbola mitena aminao mety hitena anao hoe datafara zany a tsy hangalatra mihitsy inona zany tombontsoany datafara no ny filoham-pirenena mandany volo hatran'izao na ataoko hoe aza question d'intérêt na ataoko hoe tombontsoky manokana fotsiny aza ny voary meko ohatra anao Singapour a 587 km², Madagascar 587 000 km². Mbola le nosy be fotsiny zay a fa tsy miankina amin'le nosy fa tsy miaraka amin'le nosy manodidina kely hoe Sainte Marie nosy be raha miaraka amin'ireny 592 000 km². Singapour averiky indray mandeha 587 km². Madagascar 587 000 km². Zany hoe 1000 fois amin'ny Singapour Madagascar zafady nefa mitena aminao a fa noho ny fandrosoan'ny Singapour ny vola miasa ao Singapour fois 1 million vola miasa eto Madagascar dikan'izay arakaraky ny mampandroso ny firenenao ny mahabetsaka ny vola miasa ao ary be dia be ny investisseur tonga eo aminao raha crédible ianao ary raha misy investisseur tonga mazava ho azy tsy maintsy mandalo amin'ny filoham-pirenena tsisy investisseur goava no tonga amin'ny firenena iray raha tsy haikeny filoham-pirenena mbola intérêt ny président zany fa io zany a miankina amin'ny toe-tsaina hoe rehefa tsara toe-tsaina ny olona ray dia zavatra tsara no ataony ary misy tombontsoa ho azy zany meko ohatra fotsiny anao ohatra manazava zay hoe raha tsy haina sy tsara saina zay a metsy hoe misy prala zao hoe manan-karena be le anankiray dia mahantra le anankiray dia raha ratsy saina zao le mahantra dia miarina le raha lany manan-karena no ataony mety mamosavy azy azy izy ialona fa raha ohatra izy tsara saina tsy mialina raha lany izy fa vao mainka izy manampy azy nefa miteny aminao izy nahazo tombontsoa kokoa le mialina ve sa le tsara saina fa za miteny aminao fa ninona toetra le mpanan-karena iny a tsy maintsy mipitika tsy maintsy misy mipitika kely any amin'ny raha lany foana ny fananana zay ny olona tsara saina fa rehefa raha-tsaina anao a dia mandehana amin'izay faratsiana zay a manimba azy ireny ataonao dia zay no tiako tenenina amin'le hoe le fanaovana politika misy zany mieritreritra hoe rehefa azo ny fitondrana dia manapatra ny fahefana tazonina par la force le vahoaka le fahefana par répression fa sy tazonina par conviction ny vahoaka mahakasika an'izay dadafara dia nanao fanadihadiny izay teny rehetra teny hoe fantatrao hoe dadafara fantatrao hoe irotsaka filoham-pirenena izy a dia anaraka an'izay vetivety aloha dia efa ela nahafantarana azy dia ny fantatra ihany koa izy hoe ho lany filoham-pirenena dia
hilatsaka filoham-pirenena zany ary ny andrandrainay vahoaka majinika dia mba hitsotsobana an'izao fiainanay vahoaka majinika zao fa efa latsaka anatin'ny crise de crise mihitsy ny vahoaka malagasy. Dia fantatry dadavarasatirona ary raha izy no tonga eo amin'ny toerana mampifiloam-pirenena azy dia ny angatanay mpivarotra dia ny mba hitsinjo ny mpivarotra mba tsy hangalana heta bebebe no papana va dia mba somary sarosarotra zao ny resaka varotra efa amintsika dia mba hisy vahaolana maharitra sy aingana zany mba hangatahanay aminy raha tonga amin'izany toerana amin'ny filoham-pirenena zany izy. Zay ny fanadiadirana atao teny rehetra teny raha ny enotsika te dia ivotantanora faniorana mietra alaina zany indrindra ho amin'ny mpadrara zay manafatra entana raha iran'ny tonga dadafara ahoana ny tena mba hamanao an'izay olana makasika ny etr'izay hitantsika moa zany hoe mamoaka entana zao any amin'ny ladoany sy ohatr'izany a vola be na ho tavavoaka koa ary ny entanao a mbola mety ho risoriso amena dadafara hoe inona vahaolana tompoko. Ay misaoranao tamin'izay fanontaniana izay a le etra zany a amiko aloha le etra amin'izao fotoana izao misy zany 20 teo mety amin'ny tsena fa ny olana dia le taux de recouvrement zany no ambany iveriko zany a nisy fotoana zany taloha tany amin'ny taona 70 sy 80 tany a mipetraka tsara ny contrôle fiscal zany hoe rehefa grossiste dia grossiste izy dia izy tsy maintsy mamoaka entana amin'ny facture ary misy ny grossiste tsy manana entana mihitsy raha tsy olona manana carte rouge amin'izao fotoana izao a za mahita fa efa tsy mipetraka ntsony zany tsy fantatra ntsony izy ny grossiste sy ny demi grossiste sy ny détaillant fa tsisy ny délivrer facture dia iny zany everiko hoe le taux an'le taxe zany a mila ampidinina ohatra hoe na 5% io mety na 3% izy io a fa ampitoviana daholo ny olona rehetra hoe rehefa samy mandoha hetra dia samy mandoha hetra fa le taux de recouvrement zany no ampakarina io asiana contrôle fotsiny ane dia mametraka foana anao zany a gestion informatique ny mpivarotra rehetrarehetra na ny vokatra mivoaka avy any amin'ireny usine eto an-toerany ireny ny importation ihany koa mila contrôle hatrany mihitsy zany le izy a ahafahanao migérer ny fivezivezin'ny entana amin'izay fotoana izay a verika fa hiakatra ho azy a ny taux de recouvrement sahala amin'ny fizerena mpiasa-panjakana ihany koa satria efa ndresaka an'izay ihany tsika resaka informatisation a ny gestion des ressources humaines any amin'ny mpiasa-panjakana hatramin'izay a dia mijaly ny mpiasa-panjakana za zao manana rahalahy anankiray mpampianatra tsaroako tsara izy nampianatra tany ambany vohitra mananjara nampianatra 12 taona izy tsy nahazo avancement dia niakatra taty an-tananarivo izay tikarakara-no avancement an'io lany taty ny 3 volana tolorana vola daholo izay varavarany idirana tao amin'ny menina tao a zay vao nivoaka ny avancement nefa dia tsotrany informatisena fotsiny gestion ny mpiasa io a dia tokony miakatra ho azy automatique fa tsy voatery hoe hiandry amantoana n'le olona ny karaman'le olona tokony ho azony tamin'izay fotoana izay zany a tokony mba nampiasaina anaovana investissement raha mba olona mikarikarika izy a janona taty fotsiny dia mbola lany andro indray izy hikarakara an'izany aty an-Antananarivo na ny frais niakatra avy any nakaty azy zany zao nisan'ny gaboraraka misy ato amin'ity firenena ity tsisy fijerena mihitsy zany ny olona tsirairay avy makasika le karama koa mbola tsy voalazanao satria le karama za aloha zany a raha le karama mpiasa za zany tsy hoe mipromettre hoe tonga dia hampakatra karama izay fampakarana anjamba ny karama zay no anisan'ny mampodika ny européenne sy ny américaine amin'izao fotoana izao any États-Unis zao tsy manondrana entana intsony afa tsy film satria 30 millions 40 millions 100 millions karama ny mpiasa anankiray any Europe koa ohatran'izany 20 millions 25 millions karama mpiasa fa io a
rehefa tsara tantana ny arena ohatra fotsiny ireo ny arena kibony tany ireo ny arenantsika rehetra voara-maso ny fanjakana ny fivoahan'ireny an-tany reny miverina eto Madagasikara ny vidiny za miteny aminao fa raha 15 000 euro amin'izao fotoana izao possible io anatin'ny 3 volana fotsiny tafidina 6 000 na 7 000 ary rehefa tena mipetraka tsara ny fitondrana raha ataontsika hoe 3 taona na 5 taona zany mety ho tafidina hatrany amin'ny 2000 io raha ohatra tsara tantana ny arena ary zay ny any tanjona hoe tsy apakatra n'le karama tsy ny fampakarana karama ny zava-dehibe fa ny fampakarana ny farim-piainany vahoaka ny fahefa mividiny vahoaka meko ohatra anao hoe raha ataontsika hoe 15 000 euro amin'izao fotoana izao 15 000 raha mividiny entana 1,5 million amin'izao zany ianao ka tafidina ataontsika hoe 5 000 euro 500 000 zany mividina amin'izay fotoana izay azonao zany hoe le fahefa mividiny miakatra fa tsy le fampakarana l'aveuglette-ny karama miakatra 10% karama volana janvier miakatra 25% ny vidim-piainana afaka 2 volana tsy nitsahatra ny korosy ny fahefa mividy malagasy ny andritran'izay taona zay zay ny teneniko anao hoe zay le hoe refondation totale raha vao tsara tantana ny arenantsika tsy tomony mpitondra makany velany ny devise raha tsika malala amin'izao fotoana izao mandeha amin'ny gazety hoe misy volamena amin'ny taona mivoaka eto mba anakaiza ny vidiny reny akaiza ny vidin'ireny volamena reny raha ataontsika hoe vidina volamena ataontsika hoe 1 million de dollars zany raha ny 1 million de dollars zany fotsiny nge tonga eto Madagasikara androany midina ny courny dollary nefa zany isan-kerinandro no misy an'izany na isam-bolana ka zay ny teneniko anao hoe za zany mety hoe raha nanao démagogie dia teny amin'olona hoe raha zany lany eo dia akariko 100% ny karama mampiasa fa za tsy apakatra karama 100% zany fa ny fitantanany any harem-pirenena fitantanany any arenantsika eto fanaovana tsara tantana koa ny financement avy any velana zay devise miditra izay no apakatra ny farim-piainana ny apakatra ny valeur ny vola malagasy ary apakatra ny farim-piainany vahoaka malagasy hiditra eo amin'ny fikarakarana fifidianantsika tsy solana aminareo ve ny amin'ny vanim-potoana fahavaratra nanovana an'izay fifidiana izay io moa rehefa zay ny tabaky ny zenito dia hitiveriko hoe zay zany ny règle dia raha ny fiona tsy zavatra tonga lafatra tsy hita zavatra tonga lafatra za zao voatovany resaka tamin'ny olona dia misy miresaka hoe tokony lalam-pandrenana misy aloha natao voalohany fa tsy ty fifidianana filoham-pirenena ty za zany dia tsy mba momba an'izany loatra satria narosona io ny filoham-pirenena tsy voafehiny raha tsika nalala ny zava-nisy teo hoe ny filoham-pirenena efa tratra ny daty limite ny fametrahana candidature na metraka izy teoriana mbola voaray soma tsara ary tsy voazao nisy hoe filoham-pirenena nandika an'izany lalàna zany tsy ny lalàna mihitsy no ampandroso firenena anankiray fa le olona misy zany ny olona miteny hoe ny problème eto dia le rafitra ny mila amboarina fa le rafitra iny tsy mampandroso any Madagasikara za ny voary dia tsy mba mitovy amin'izany io questionna olona io rehefa honnête le mpitondra meko ohatra ary ianao misy président anankiray io dia nahazo 5 milliards de dollars izy 5 milliards de dollars zany ohatra ataontsika hoe 55 000 milliards zany nalain'le président le 55 000 milliards dia nanamboarany lalana ray kilomètre inona ny dera lalam-pandrenana amin'izany mandroso ve ny firenena raha mavita lalana ray kilomètre ny vary sa tsy androso tsisy dera lalam-pandrenana zany
fa le filo miakina amin'le olona io ka zay ny teneniko ny olona hoe lanjalanjao tsara lanjalanjao tsara hoe nizaniza zany a tonga eo a de tsy tandrana zany lalàny zany izy fa le olona no mila mahay mifidy hoe olona manahoana ary zany kosa ny tokony ahafantaran'ny olona za aloha zany a ohatrany hoe mahita le fotoana anaovana propaganda za zany de hitako hoe tsampy misy le ray volana nisy olana Amerika fantanena tamiko hoe mety aminao ve le misy candidat efa manao campagne misy am'izao fotoana zao za aloha zany a na de hitako hoe tsy manana moyen za ka tsy manao de za de tsy mba tezitra am'ireny fa de za raha izy mahavita satria io ane mety eritreretin'ny olona hoe le candidat no mahavona vo fa mifanohitra am'izay le izy le malagasy mihitsy ny tsy manana zo hahafantatra ny olona tokony hovidiny raha feranao le data anaovana le fotoana anaovana propaganda ka za raha za mba za aloha zany mba misalony mba mitoraka voninkazo ny senita hoe manome souplesse kely hoe tsy de mikritika loatra le olona manao fampelezan-kevitra marina fa tsy manaja lalàna angamba ny sasany tsy mampaniny zany fa le mahasolo le vahoaka hoe tokony mba fampitarina daholo le olona tsirairay hoe iza marina na ny États-Unis ana sainge fa mambolany maro eritreretina moa raha 30 andro zany ny district eto Madagasikara 770 commune 770 reo no tokony ahitany candidat tsirairay ahafantatra an'le olona hovidiny ka izay zany a lasa mifidy anjamba n'le olona le marevarevaka hitany amin'ny télé sy le mamafimafy volana lasa mahasarisarika azy fa tsy fantany akory hoe iza marina moa ty olona ty olona vo hitany androany eo no tonga de hovidiny tsy fantany akory ny toetrany nefa zay toetra zay za zany ny teny foana hoe le toetra n'le olona tsirairay a iny no entiny mitondra le toetra iny rehefa olona jadojadony izy a de manao didy-jadony rehefa olona honnête izy a de zay honnêteté zay no hitondrany rehefa olona escroc izy de escroc zay toetran'izay fa sy de le programme loatra azy programme ane lazaiko anao tsy maintsy teny daholo io zao de fa zavatra malaza ana vahoaka manko any ambany tanàna de hoe zay rehefa sosialim-bahoaka ihany de ny sosialim-bahoaka de ny fahasalamana de zay ny vizin'le candidat sans conviction anefa tsisy conviction koa le candidat miteny an'le izy hoe raha fa zany laneo de ny fandriam-pahalemana de ny fahasalamana de zao satria fantany fa zay le tenen'ny vahoaka fa étudie tsara hoe manahoana le olona rehefa miresaka an'le izy misy conviction ve izy mametraka drafitra mazava ve izy hoe anatanteraka an'izany tokoa satria toany efa nisan'izany angamba tsy teny tsona hoe nampanantena inona isan-tokantrano moa nefa ny avy eo inona ny zava-nisy ny kely nananana azy ateo efa lasa tsy nisy tsona mahakasika an'le fahazona alalana amin'ny teny eo amin'ny radio-pirenena 3 minitra isaky ny candidat ianao moa anisan'ny voalohany andray fitenenana ao amin'izany radio-pirenena zany zany hoe numéro 1 zany ampy ve zay 3 minitra zay ahafantarany any amin'ny faritra rehetra any izy aloha hita hoe tsy ampy fa izy koa ny isan'andro fa na zany mba tiako asiana resaka fotsiny le hoe 5 minitra hovidiana vola hipetraka manko eo zany nipetrahan'le hoe manam-bola ny teny moa zany ny tao amin'ny no RTM hoe le télévision sy radio malagasy ane mba mitady vola koa tokony hipetraka mazava tsara kosa nefa fa io a haina manjery mpanjakana natao plutôt io zany fanabeazana fa tsy commercial araiky ny teniko teo hoe omeo zo le vahoaka hahafantatra ny olona vidiny raha ny tokony ho izy aza tokony mena adinray na adinray sasany ny candidat anaovana biographine mihitsy aloha hoe iza maro ny olona io ahafantarany vahoaka azy tsara
dia hoferanao ve hoe 5 minitra dia zay manam-bolona zany no hitazona zay 5 minitra zay fa tsy manana zany dia tsy afaka tsy ho fantatry ny vahoaka zany le olona tsy manam-bola. Ao a misy le hoe 3 minitra sasany gratuit, ino zany gratuit fa le publicité misy fotoanana publicité payant daholo dia ohatran'izay koa le 15 minutes. Za zany everiko hoe le publicité mety hoe tsy manina le spot mety hoe azo atao tsy manina hoe efa publicité zay izy spot 30 secondes iny zany natao hoe fidina mety hoe mba azo le ferina fa le 15 minutes mba tokony hafantarany vahoaka koa ny olona fidiny zay hitondra ny firenena hitondra azy zay zany mba tiako tenenina kely. Mahakasika ny valim-pifidianana rehefa hivaly zay ekenareo daholo fa izy valim-pifidianana misy io io ny arakaraka ny zava-misy fa matetika moa zany ny fifidianana ohatran'io a dia sy loazan'izay tsy maintsy misy olona foana zany manohitra. Efa misy mpanara-maso ny ianareo mpanara-maso akaiky an'izay valim-pifidianana zay io anie misy foana ny mpanara-maso fa ny fantatritsika tsara ny zava-nisy teto Madagasikara hatramin'izay. Tamin'ny farany teo moa dia narahantsika ny hitiny hoe maty nijery tany amin'ny tany anosy dia tsy fantatra intsony zay za fa miseho fa ny ratsy tsy kely lalana nefa moa zay zany ny zava-misy iainana zay zava-misy eo. Raha za manokana aloha dia tsy dia tena metraka problème zay zava-misy eo efa misy ny senita eo efa misy ny communauté internationale eo tsika tsy hita zavatra tonga lafatra zany. Ary zay niteneniko ny olona foana le mpanao politika hoe mbola ataovy lalam-pandrenany atao fiaraha-mitantana indray aloha hoe samy misy lafitsarany sy lafiratsiny daholo zany fa ny zava-misy am'izao efa tena mahantra misy ny vahoaka efa tena miainao anatin'ny gabraraka tsika efa tonga anambaravarany tsirairay avy ny mpanoloba sy mitondra basa tsy maintsy rahavana tanteraka zao. Ary zay mbola averiko mihitsy hoe refondation totale de Madagasikara fa ny tena loza amin'io izay le zavatra miaratsy zay za mitena aminao ny voary fa efa tena mety hitatra zavatra lavitra. Ary zay nanisany mba mampijoro any teny zao hoe sody ho tonga amin'izany sanatria ho tonga amin'izany hoe mariazy ny samylahy zany tsika ho tonga amin'izany iny atsika rehefa tena tsy misy contrôle rehefa tena hoe mpitondra tsy mieritreritra an'izany amin'izao fotoana izao lazaiko anao anam-pianarana any zany tena mila fanamboarana zany amin'izao fotoana izao any eto Andrenivohitra mpianatra any amin'ny Seozy Mifokasigary mpianatra any amin'ny lycée Mifokarongony ary rehefa tena presque généralisé zany ary za zany tena mba hoe anisan'ny tena mahatonga ny teny zao hoe na dia tsy manana moyen aza tena hoe za zao lazaiko anao ny voary fa tamin'ity herinandro ity nisy ny proposé hoe mena ohatrinina ianao dia midesisteva satria fantany fa za tsy manam-bola anaovana ny tena hoe anaovana campagne mialay ianao izy izy fa omena ohatrinina fa tena hoe za hoe dia ianao izy izy atao vice PM rehefa avy eo fa tena hoe za hoe zaho raha nieritreritra ny latsaka ity dia hoe anova misy anyty Madagasikara ity talohan'izao filatsahako zao dia efa niresaka tamin'ny ray aman-dreny maro betsaka ny niteny tamiko hoe maninona raha manao député aloha ianao na manao maire-ny Antananarivo fa hoy za hoe tomboko raha nanao député zany ao za mba mety nanana chance za tao Ambohimasoa fa ataoko ahoana moa tompoko ilatsako vidinao Ambohimasoa za député dia ina no teneniko ny vahoakany Ambohimasoa hoe fidio za fa ataoko ino nareo ny vahoakany ao tsy malala hoe ny député ka mpanao lalàny fa rehefa mifidy olo anankiray izy dia mieritritra izy fa iova ny fiainany. Or zaho en tant que député tsy manana na dia budget milliard aza anamboarako ny vahoakany Ambohimasoa nefa na 100 milliard aza ao tsy mbola vitany Ambohimasoa io tsisy lako an'izany ary za raha ny latsaka zao
dia ny filoam-pirenena ihany ny eritreretiko za tsy nieritrretranao politika zany fa ny fahitako an'izany hoe fa situation tena alarmante zany na tonga hoe alorangaha tena hoe ovana amin'izay ty système ety système de gouvernance ety mila ovana tanteraka zay natokana hoe zany hoe tena marary misy ny fonamitanyzany hoe mpianatra lycée vehivavy azy mifoka rongony zany nefa tena tsy izy tsony zany potika tanteraka mihitsy zany ny sotoavina malagasy efa maniratsira ray aman-dreny ny tanora tsy manaja ray aman-dreny zany rehetra zany mila fanamboarana fa zany efa mitena aminao tsotra manao an'izany ary zay no mahatonga hoe mametraka règle be dia be zany ny zavatra mila amboarina eto ny voary zay no mbola amerenako hoe mila refondation totale mihitsika eto Madagasikara. Le resaka tantsaha zany asiako resaka kely indray mandeha amin'izao fotoana zao zany tantsaha dia manana olana amin'ity findramam-bola amin'ny microfinance isan-karazany ity dia io zany asiana vahaolana satria ireo tantsaha ireo zany mila izy satria araka ny teniko teo hoe mbola ny folo isan-jato ny tany no mbola vovoly amin'izao fotoana izao amin'ny tany azo volena eto Madagasikara zany ka ireo 7 isan-jato ny tany mbola tsy vovoly ireo zany omenandreo tantsaha ireo fa ireo tantsaha ireo kosa zany tsy maintsy ho encadrena izy omena financement izy zany hoe asiana banky indray zany banky tena hoe miahy ny tantsaha mpamokatra fa amin'ny zana-bola ambany moa zany mazava ho azy satria banky io fa tsy ohatra le hoe microfinance amin'izao fotoana izao izay ambony dia ambony ny zana-bola dia tsy hoe omena ny tantsaha ohatra ny taloha le vola satria nisy fotoana efa nisan'izany teto fa rehefa nahazo an'le vola le tantsaha dia lasa izy miditra bara manao arrosaza tsy tonga any amin'le zavatra ilana azy le vola fa asiana assistance izy sahala amin'ireny système ny aropa reny zao izay miankadre an'le tantsaha any izy zany encadreur technique izay mampianatra azy ny fomba fambolena dia izy koa zany ny assistance amin'ny resaka gestion le gestion io zany ahafahany mahay mitantana an'le vola tsy avela rery izy zany mitantana an'le vola fa encadreny izy hoe inona daholo ny zavatra ilaina ampiasana an'ity vola ity dia averina ihany koa ny service civique le miaramila berevera izay encadré koa hanampy an'ireo tantsaha ireo amin'ny famokarana ny tany satria ireo zany omena fitaovana tracteur sy ny karazany dia reny zany iarahany miasa amin'ny service civique sy ireo encadreur ireo dia amin'izay izy mora tafavoaka izy zany amin'le vokatra ataony satria amin'izao fotoana izao ohatra ka hoe mamboly vary izy ka mahita 2 tonnes izy amin'ny hectare anankiray dia mba ezany izy havita 10 tonnes par hectare ka zay ny anana le encadrement isan-karazany sy ny fampiasana an'le vola avy any amin'ny banky ahafahantsika miexploiter an'ireo tany be dadasika eto Madagasikara izay mbola tsy voavoly hatramin'izao. Tapitra ny lerantsika tompoko afatra omenao ny mpanaraka antsika amin'izao alina izao. Ny afatra angamba dia anjarantsika rehetra ny mandanjalanja zay rehetra mahatsapa angamba hoe taloha Madagasikara zany tain'omby mivadika azy tsisy maka fa izao ny omby anarivo nefa rofin'ny olona tena efa tsisy tsony izao mila refondation totale le sika eto Madagasikara anjarantsika mandanjalanja zay angamba ny teniko vary fa dia misaotra betsaka anao mitafatafa tamiko misaotra betsaka anareo anatokantrano naharitra ny anao any mianadahy filoma to dia mirary soa tompoko dia makasitraka indrindra tamin'ny vahinananao tatao anatin'ny fandaharana dia mametraka mandram-piona mandram-pitafandray tompo klasy tompoko vavy. Fiaity fandaharana manokana misy ady hevitra araka ny tiako
ara-tsosialy na fanehoan-kevitra hafa tianao atao sy hanavahana antoko-topika na fikambanana ka maniry tafa sy resaka mivantana atao amin'ny fandaharana azadino ary ny antso amin'ireto laharan-tariby ireto